Yeah! Tonga eto indray izany a. Yeah! Tonga eto indray a. Dia yeah, azafady fa ohatran'ny kikika be a. Dia nanao fanambarana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina omaly hoe hiverina aty Madagasikara izany a, amin'ny fankalazana ny faha 25 taona, tsy hoe fankalazana moa izany fa taorianan'ny 25 taona nahamay an'ny rovan'ny Manjakamiadana dia miverina aty amin'izay izany ny couronne-n'ny Ranavalona. Mpanjaka Ranavalona dia be dia be ny miresaka hoe tsy tena le couronne io fa zao dia tsy fantatro moa izany fa izay no annonce nataon'ny filoham-pirenena dia hitako ato amin'ny 6 novembre hono izany ny fankalazana an'izany dia ho tonga eto le couronne dia na nieritreritra hoe eo amin'izay ary le hoe ny entana nafarana ny entana tonga eo hitanareo izy izy. Eny e, io marika tatandraza izany ny henjana. Io mpanjaka missionnaire ny lanitra io, tonga dia miaraka amin'ny couronne mihitsy izy, miaraka eny miakatra eny ambony plateau. Dia hojerentsika ohatra ny hoe, hojerentsika aloha hoe izy mariky tatandraza. Mariky tatandraza, dahalo niova fo. Izay moa izany ny tantarany. Dahalo niova fo lery a, efa maty izy dia nitsangana. Efa maty izy dia nitsangana, tonga dia izy tonga dia henjana be izy raha any anaty resaka any. Izay koa no tena mampilay an'i lery. Za aloha izao mirefy be an'i lery satria izy tena miresaka be ohatr'izay a. Dia nalaza be lery hoe efa maty hono izy dia nitsangana indray dia nantsoin'i Jesosy izy dia ohatr'izany e, ohatr'izany izany no tena mampalaza an'i Marc Tatandraza. Dia nisy an'le misy an'le vidéo sasantsasany ireny ao amin'ny Facebook ao, io izao ohatra le quatre quatre an'i lery, lery tonga dia miaraka amin'ny quatre quatre, rehefa efa niteny mihitsy izy hoe rehefa hitany ianao miaraka amin'ny quatre quatre anie izy dia efa hoentany bôjo, hoentany bôjo a, bôjo, bomba voanjo, bôjo hohaninao ao anatin'ilay quatre quatre, dia ohatr'izay izany ny tantaran'i Marc Tatandraza. Dia lery koa manana complice henjana be lery a, misy an'ity ramatoa ity le tadidinareo le ramatoa le miteny frantsay be iny le mi-interpreter ny zavatra ataon'i lery fa lery tsy mikaosy fa izy tonga dia miaraka amin'ny sabatra be fotsiny. Dia andrasana hoe jerentsika e. Tonga dia henjana be ty. Voleur de bœuf. Il a déjà expliqué qu'avant, il a fait les voleurs du bœuf dans Madagascar et il a le nom Remenabila. C'est-à-dire, il est le président de Dahalo et il a beaucoup des amis à Madagascar pour détruire tous les bœufs et amène aux États parce que les États qui est derrière lui de avoir de l'argent et aussi de faire risquer à lui dans des fusées pour voler le bœuf. Et maintenant, il nous a dit que Jésus a déjà pris l'âme de monter en bas, en haut, au paradis et de faire voir le paradis et les héros. Dans les héros, il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de hommes qui en pleurant parce que les héros c'est un farine rehetra, c'est-à-dire il y a de gros feux dans les héros. Mais le Le ramatoa miresaka eo ihany fa avy eo koa le avy eo koa le ry sady mandrangidrangitra antsy na izy zany ireny le tena ry zalahy hoe geste technique fa le ramatoa aloha tena tonga dia mahay be mihitsy, tena complice an'le ry tena henjana be ty ramatoa ty. Dia izay moa zany no tena mampalaza an'i Marc Tatandraza, le ry tonga dia henjana be rehefa hanao scène sy ohatr'izany a, izy tonga dia izay mihitsy zany inoako angamba fa mety izay mihitsy koa ny tanjony hoe mba ho resahan'ny olona. Dia za zao tena meme be foana rehefa mahita an'le amin'ny vidéo any. Dia hita zao le ry le mamafamafa quatre quatre iny anie jerentsika e. Hitanao a, ny tena mampiavaka ny Marc Tatandraza io a, amin'ny resaka tomobily, amin'ny resaka quatre quatre zany. Le quatre quatre milay a. Za zany tsy manahaka an'le olona sasany mana quatre quatre miavonavona reny. Ny olona manko zany rehefa mana quatre quatre mizesta. Tsy tiany mihitsy io quatre quatre anazy io handehanan'olo. Na olo malotoloto regny aza tsy tiany mihitsy hoe andeha hitengitsy agnaty tomobilinazy. Ah, tena tsy tiany. Fa i Marc Tatandraza. Na olo gegy, hitanao olo gegy reny, regny azoko ampidirina agnatin'ny tômôbiliko aby reny, olo fa gegy regny azoko andesina agnaty quatre-quatre. Za tsy miavonavona zany, tsy miteny hoe ah maloto anà ah, aza miditra agnaty tômôbily anà maloto, za tsy manao an'zany. Fa ny ahy zany na olo gegy, na olo maloto tsy mianjo reny, azoko andesina agnaty tômôbiliko aby. Ary ny mampiavaka ny marika Tantandraza koa zany, raha ohatra zaho hitanao mandalo amin'ny lalana, Sakananao, tonga dia andesiko anao na iza na iza. Andesiko foana. Ary zaho tsy mba miavonavona zany. Zaho aza ny programako amin'izao fotoana zao an, hanangana coopérative zaho. De io coopérative atsangako io zany an, de bôjo, ze olo mandeha amin'ny coopérative koa bôjo. Zany hoe hanangana école koa zaho. Ary rehefa misy école zaho atsangako. Amin'izao fotoana izao fa misy école atsangako. École-ko io koa bôjo. Mianatra bôjo anao anatiny ao. Mianatra avao anao bôjo. Mandeha amin'ny coopérative koa anao bôjo. Ary zaho mbola hiezaka hanangana RMAD. Hitanao le terrain avion rehetra rehetra regny? Hagnisy coopérative roplaniny koa zaho Boeing. De mba andehanan'ny oloko bôjo. Ze olo namako ihany ny mandeha bôjo. Ein, raha vao tsy akaman'ilay ry zany ianao dia tsy mandeha bôjo, fa raha ohatra zany hoe akamany ianao zany dia sakananao eny an-dalana eny izy a, dia efa mandeha quatre-quatre bôjo. Zay namany ihany no bôjo. Lasa jerena kely toy. Fa tsy nareo mpanohitra am Facebook ato reo, nareo mpagnaratsiratsy ahy reo tsy raha possible andeha am roplany bôjo zany. Fa reo namako ihany. Zany hoe hiezaka zany Marc Tatandraza sady hanangana coopérative bôjo, hopitaly bôjo, école bôjo ary terrain avion koa. Mbola hisy roplany koa eto hanao coopérative roplany hitetitety Madagascar amin'ireo terrain avion reo misy coopérative roplany hatsa. Henjana be ny programme an'i Lery fa irariana hoe mba vitan'i Lery daholo izany e. De fa Lery tonga de olo bôjo izy, izy tonga de henjana izy, henjana izy sady be plan be Lery a. De Lery moa zany mahita zavatra atao ohatr'ireny foana de mampiala voly ao anatin'ny Facebook ao. De Lery koa tsy tia mpanakiana, tsy tia mpanakiana amin'ny Facebook ao Lery, tsy hitako na. Tsy haiko na hitanareo ilay émission spéciale an'ilay reny, tsy haiko hoe TV Plus tany amin'ny sisiny tany dia nandeha mivantana tato amin'ny YouTube angambany izy iny raha tsy diso aho. Dia andrasana hoe jerentsika eto e. Tsy iza akory izany fa ny Apostoly Marc Tatandraza. Manasa anao Apostoly handray ny toerana azafady. Tonga dia trop be. Le robe kosa aloha hafahafa fa zany hoe le couronne iny. Miarahaba ny Apostoly Tatandraza tonga soa eto amin'ny plateau ny TV Plus Toliara tompoko. Miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra manaraka an'ity fandaharana ity an, dia miarahaba ny Angel manokana. Araka ny efa nanarahantsika azy dia efa nivahiny teto ny Apostoly Marc Tatandraza iray volana lasa izay amin'ity androany ity toa Somary hoe hita nisy fiovany, zava-baovao eo amin'ny fomba fitafy, mba afaka hitondrana fahazavana ve hoe ino no tena hoe Ok aloha, ok aloha, jereo le paozin'le mpanolotra anie ohatran'ny te himehy be zany le mpanolotra, de te himehy be re, zay no tena mampiomehy anahy hoe ahoana zany ty paozinao ty, ohatran'ny hoe miovaova mihitsy ny fomba fitafy, de eo le moa zany andraso hanazava izy de henointsika ny ze teneniny. Midika inona izao fomba fiakanjo sy fihaingoana amin'ity androany ity izao? Ee, ty fomba fiakanjo ty njay moa zany tsy de midika inona loatra fa ny olona rehetra samy manana ny fitafiny, ohatra hoe pasitera manana robe pastoraly, ny miaramila manana ny fitafiny mampiavaka azy, de za koa apôstôly avy any an-danitra, ambasadaoron'ny lanitra, De zao koa ny fitafy nametrahan'i Jesosy ahy. Ok. Aa. Ie, henjana be le valim-panontanian'ilay re. Satria, ie mitombina izany. Hoe samy manana ny fiakanjony izany ny olona, ny pasitera, ny, ie, mitombina tsara. Fa ilay re izany ny paozin'ilay re aloha dia tena izy tonga dia ma-. Ny fihetseham-ponareo izay vahoaka maro an'isa nahalany an'i Andry Rajoelina. Mba mety ve zao zavatra misy zao? Fa raha amiko manokana azy aloha tena malahelo. Indraindray aho tomany mihitsy rehefa maheno ao amin'ny tsy haiko télévision télé eny aman-jery tsy miankina anankiray aho, matetika aho mihenoheno an'io manko zany za. Misy mpanao gazety zay ao tsy de haiko tsara ny anarany fa. Ary izay mpanao gazety izay rehefa manao famakafakana ao dia tsy mahita raha ho resafina raha tsy fanakianagny foana. Niniana zavatra ataon'ny fitondrana na dia efa miezaka i Andry Rajoely an manao fanambarana amin'ny vahoaka malagasy hoe tsy mandry alina, tsy mandry andro anie zaho e, tsy matory anie zaho e, manao izay tratra ny heriko anie zaho e ho fampandrosoana ny firenena. Hiarovana ny vahoaka malagasy amin'ity valan'aretina ity dia mbola mahita raha ho resafina avao ireto tsy maty valavo an-kibo ireto. Efa nisy fotoana aho niresaka hoe nareo koa hein efa tsy politique ny anareo fa tena hoe ampiasain'ny devoly. Efa nisy fotoana aho niteny an'izany hein, fa tena hoe efa filam-baniny mihitsy. Hoe izao ve? Io anie, io valan'aretina io anie tsy misy anie io fa hoentina fotsiny hampijaly ny vahoaka malagasy. Ny vahoaka fa krizy, ny vahoaka fa mahantra dia mbola ampianareo indray. Sa mbo tsy ampy anareo ilay tamin'ny tetezamita fa hoentinareo indray ny firenena ho any amin'ny krizy. Eny e, misy fahamarinany ihany aloha za le tenenin'i Lery fa tsy hoe tsy hoe le resaka hoe mpanohitra sy mpanohitra sy le hoe mpitondra fa misy fahamarinany ihany hoe na na tsy ny mpanohitra ary fa ny vahoaka mihitsy mimenomenona tamin'ny voalohany hoe amboarina io na ohatrohatr'izany an, zay moa zany no tsapako aloha zany rehefa mijery ao amin'ny réseaux sociaux aho dia dia ohatran'ny hoe zay foana no hita fa za za mahita hoe Rehefa rehefa izay tenenin'ny vaovao vaovao izany satria misy mpanao gazety izany manodina an'ireny vaovao ireny dia mino aho fa any anatin'ny nisy any anatin'ny asan'ny mpanao gazety izany no milaza ny vaovao marina. Dia izay moa izany hoe izay hita amin'ny télé izany no ekena aloha. Misy fahamarinana ihany ilay tenenin'i Lery fa izy mampiomehy foana ny fiteniny azy, izay no tena mampilay anazy. Izy tonga dia henjana e. Angelo a, tena hidina hidina ihany ity firenenantsika ity. Ary tsisy firenena handroso zao eto e. Tsisy firenena handroso raha ohatran'ireny foana zavatra ataontsika satria tsy mba misy zany le hoe firaisan-tsaina hampandroso ny tanindrazana. Tsy mba misy zany firaisan-tsaina hifampitsinjo mba hanavotana ny vahoaka, hanavotana. Humm marina be zay causen'i lery zay, misy fahamarinany moa le tenenin'i lery fa zany hoe lery zany ohatry ny ohatr'izao moa izy le izy efa nisinisy passé nisy pôzipôzy ohatr'izao koa izy de imehezan'ny olona ihany lery rehefa miteny kanefa misy fahamarinany ihany hoe tsika gasy mihitsy zany mila mila miray hina de mba miara mandroso fa rehefa ohatra hoe rehefa manakihana zany ohatra de mba fanakianana mba iraisana hina. Izany koa raha ohatra hoe ny mpitondra izany ohatra eo amin'ny fitondrana dia mila mba mila mba mihaino ny vahoaka koa. Rova, apetraka amin'ny place-ny, homena voninahitra ary hapetraka amin'ny maha vakoka, amin'ny maha tany masina ny fandimbazan'ireo razantsika mpanjaka teo aloha. Mahafaly ny vahoaka izany ary mahafaly ny olona rehetra. Fa ny olona tsy lasa. Dia ao anatin'izany ohatra ny miara-miray hina ohatra mba handehanan'ny firenena sy ny sy ny vahoaka. Izany hoe ny fahasamihafana hoa raha io raha haintsika ny mampiasa an'io dia vitantsika ny mandroso mandeha mialoha. Ohatra hoe samy manana ny heviny dia ampiharina ilay izy hoe eto ampovoany eto izany no mety azo atao hoe ndao rangaha ohatr'izao a. Fa matetika koa moa tsika gasy rehefa mahazo fahefana ohatra n'iza n'iza dia lasa misy zavatra mivoana foana. Fa misy fahamarinana ilay tenenin'i Lery a. Dia dia andrasana hoe jerentsika tohiny, jerentsika ny tohiny e. Jerentsika kely ny tohiny. Mpanjaka ihany no tsy faly. Zay ilay teneniko teo hoe ny eto amin'ity firenena ity an, ze olo tsy mahazo seza de mpisompatra foana ny asany. Mpisompatra ny asany ary miezaka manangelingelina mba tsy hahatanteraky ny vinan'asa ataony. Manangelingelina, izy moa zany le causerie zay malaza be mihitsy ao amin'ny Facebook ao, manangelingelina, manangelingelina. Eny e, de zay moa zany, zay moa zany teneniko foana hoe rehefa hoe ohatr'izany moa zany hoe tsika rehefa rehefa misy zava- misy olona ohatra manao zavatra n'iza n'iza tsy voatery izay ao amin'ny mpitondra ihany na hoe ao amin'ny mpanohitra de manankihana foana indraindray. Fa tsara koa ohatra hoe samy manao izay vitany amin'izay tandrify anazy, izay zao no hitako tena mety a, ohatra hoe ianao zany zao ohatra mety mba manana ataoko ary hoe mety mba betsabetsaka koa ohatra ny varinao amin'ity herinandro ity a, de misy tsy manana vary eo manodidina anao de atao fotsiny ze ze azo hanampiana ny manodidina anao a, tsy mila firenena akory fa ny manodidina anao fotsiny a. Dia izay tandrify anao ny atao dia efa mety. Izay aloha izany no hitako hoe azo raisina amin'ilay cause-n'i Lery a. Misy ny resaka tenenin'i Lery amin'ny fiteny mampiomehy sy ohatr'izany fa nefa misy fahamarinana azo raisina ihany ilay izy. Dia ohatr'izany izao Ramarc Tatandraza le buzz maker. Lery io izany henjana be raha hanao buzz e. Dia izay, hitantsika teo ny bonbon voanjo sy ny rehetrarehetra. Dia mirary soa indray a, amin'ny manaraka indray. Aza adino miditra abonné a. Zay.